Tompokolahy sy tompokovavy, Ny tonga tsy miarahaba hono naman'ny tezitra, ny arahabaina tsy mamaly kosa naman'ny sosotra. Koa ny voalohan'ny teninay dia ny fiarahabana anareo nandray anay ato amin'ity tokantrano ity. Ataoko toy ny fiarahaban'ny Ingabe Masoandro izy ity ka mahay miteny isam-baravarana, Arahaba tsara tompokolahy, arahaba soa tompokovavy. Manaraka izany, ny andrasondraso no maharibanjy, ny andaoandao no mahaveretana. Nefa na maika iza tsy hitondra entana tsy voafehy. Koa marina fa amin'ny fotoana tahaka izao, dia fianakaviana avy aty amin-jatovolana lasa, nefa ny mandà tsy ananantsiny tompoko. Ka aleo tompoko mantantan foana ihomezana toy izay manaotao foana ho tezerina. Efa eto ireo rangahy mahatapakahitra, ireo antso maorimbilona, ireo solontenan'ny fianakaviana mahatapa-kevitra ahafahantsika miroso amin'ny dinika. Raha toa ka efa eto izy ireo tompoko dia atombotsika ny dinika, raha toa ka mbola misy andrasana dia zanaky ny fanantenana izay ka mbola vonona ny andry. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Tsy sanatria aminay nanao antonony ranon'Ikoto ka hahatonga anao hanavona mavomavo. Fa faly izahay mandray sy miarahaba anareo ato amin'ny fianakaviana. Ianareo no nandrasana tompoko. Efa eto avokoa ireo solontenan'ny fianakaviana izay hatrehy mahefa, mipoaka mahavita ka afaka miroso amin'ny resaka sy dinika isika tompoko. Misaotra tompoko. Izay no ela tompokolahy sy tompokovavy, saingy ela tsy azon'ny olona aloha-potsiny fa ela zarazavana ny raviny ka nahitana ny fotony. Dia ny fototr'izao nahatafaray antsika mianakavy izao ny fanambadiana ara-pomba malagasy ireo zanantsika izany. Tonga eto izahay tompoko, manotrona sy manome voninahitra izao zatovolahy efa nomena ireo toerana voatokana izao. Azafady, mba mitsangana kely ianao hitan'ny olona ry Njato. Tovolahy izao tompoko, raha mivoaka maro mpitazana, raha mandeha maro mpanotrona, raha volana maro mpihaino, ary raha miasa kosa maro mpandrisika. Sady matotra no manam-pahendrena e! Tovolahy tompoko tsy mihoatra an'izao. Misaotra anao ry Masina. Efa nolazainay aloha tompoko ny fahazazana ary efa nidirany ny hatanorana. Marina adidy sy andraikitra izay antsorohany amin'izany ka mahatsiaro mila namana izy hifanohana aminy. Nandeha nitady izay mba ho namany izay nianavaratra, sendra tovovavy iray. Nefa hoy ny tenin-jato hoe, Tsy hanambadiako lava, tsy hanehoana ny marina. Fa na izy aza sahy milaza fa hoe izaho hono zanany lahy. Nandeha indray izay niasinanina. Sendra tovovavy hafa indray. Fa mbola ao ihany zato hoe ny tsy hanambadiako ny fohy, mandreraka mbola tanora. Fa raha misy miteny hoe rohy dia miondrika avoa ny zanora. Lasa indray izay nianatsimo. Fa mbola hoy ihany Njato hoe tsy hanambadiako ny matavy, mandreraka ny ato fanahy. Fa vary eran'ny tavy, lazainy fa hoe tsy ampy ahy. Niala nenina izahay nankany andrefana. Sendra tovovavy hafa indray. Fa mbola hoy ihany Njato hoe tsy hanambadiako ny mahia, ihomehezan'ireo izay mitafy. Fa sahala eny amin'ny tariby, raha lehibe moa dia ataoko fafy. Tsy mety afa-po izahay ka lasa nitety vohitra, nitety lohasaha. Sendra tovovavy iray izay tena tsara tarehy tokoa. Nefa vehivavy toa tsy tia mitsikitsiky sady toa mitambifibify, ka indrisy fa vehivavy tsisy nify. Dia mbola hoy ihany Njato hoe, tsy hanambadiako ny banga, mihodina rehefa mety. Tsarotsaroa mahalamba ilay endriny tsara tarehy. Koa raha nijery sy nifantona izy, dia resy lahatra fa maro ny soratr'omby fa ny sandriny marevaka, maro ny vorona fa ny railovy no manga feo, ary maro ny tovovavy fa ny zanak'ireo mirana ihany no tena nandihy ny sainy. Eto aminareo io tompoko no misy ilay avozo antry ny ala, ramiazana antry ny tanety, voasary antry ny saha, tsara fanahy sy tsakolona, lalovany aza mamerovero mainka fa ny lamba tinafina. Koa tonga eto aminareo izay tompoko, solontenan'ny fianakaviana avy amin'ny sy avy amin-dRakoto sy Razanany avy amin'ny lafin-dray, Randria sy Ramaria avy amin'ny lafin-dreny, izay niteraka an'Andriamatoa Rasolosy sy Ramatoa Raketaka. Ireo no masoandro amam-bolana, nisehoan-jatovolahy. Andrianariananjato izay nitondra anay aty aminareo. Izay tsy iza fa Ramanampihaona sy Ravoahangy, taranaka avy amin'Ratsimba sy Razanany avy amin'ny lafin-dray, Randriama sy Raboto avy amin'ny lafin-dreny. Ireo tendrombohitra niteraka ny havoana, havoana nitera-dohasaha, lohasaha nitera-doharano, loharano nipoiran'ny zatovovavy Rasoavololamirana, izay angatahan-janaka ho tokantrano. Tonga eto izahay tompoko, hangataka ny ho vohitra, ny ho tokantrano, ny ho fara, ny ho dimby, ny ho loharanon-taranaka. Tsy tonga manao sikomay izahay tompoko, na tonga mitsimatsimo, fa tonga kosa amin'ny teny malefaka sy ny lamim-pihavanana manatanteraka ny dinidinika ambany tafontrano mba hahafaha-mihazakaza mamboninahitra anareo. Koa mangataka ny zatovovavy Rasoavololona Mirana ho tokantranon'Andrianandrainanjato izahay tompoko, mba soamin'Andriamanitra amin'izay valinteny nomena anareo tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Eny tompoko, tsy hanao tahaka ny vato iray mijoro amoron-dalana izahay, anabain'ny tsy mamaly, iresahan tsy mivolana. Fa anananay ny sofina mihaino, ny saina mandinika, ary ny vava miteny, ka hovalianay tokoa ny resaka rehetra eo satria ny teny ifamaliana mahatsara fihavanana. Koa misaotra indrindra anareo izahay fa notafianareo haja, notoloninareo voninahitra. Tsy sahinareo natao ivelam-bohitra ny fitiavana fa nosafidinareo ny dinidinika ambany tafontrano. Koa misaotra indrindra tompoko. Manaraka izany, manaraka izany, he indray izany tovolahy entinareo. Tendrombohitra tsy mihoatra ny Ankaratra, lohasaha tsy mihoatra ny Lempa, tovolahy tsy mihoatra ny Vao. Ireo Ireo ray aman-dreny indray nefa izay tsy te hanolobato mafana ny zanany dia nanafatra fa aoka ianao tsy ho tompon'ny fidoroboka na mbola fahavaratra fa lasa volony fotsiny ireny. Vorainy fahia ahitana ny trondro, savosavao ny fotony ahitana ny vary. Tiana ho tanteraka ara-bakiteny ilay fitenenana feno fahendrena manao hoe, Raha tiana ho toto ny lakan-tany, avadiho ahitana ny telo-taosa. Raha tiana hateza ny lamba tinafy, tsokoy izao ny teniny tao dia tsy mafy. Ary raha tiana hateza ny fanambadiana, ny tompom-pitiavana no tena. Aza atao hoe mikopa-damba rajafo izahay ka manao izay tsy ifankahitana. Fa matoa izahay manao hariaka raha may ny andro, matahotra ny tondrano raha fahavaratra. Matoa izahay miady ny mpiraritra dia tady ilay marin-tampony ijoroana. Mba te hahazo toky ireto fiavam-pianakaviana ireto. Koa tena tianao marina ve i Mirana? Tompokolahy sy tompokovavy, matoa ny kakafotra no miantsoantso, tandindomin'ny oram-po avy, ny omby no imahy, tsy eritreritra fa embonembona. Ny akoho no mikakakaka dia asesiky ny atodiny, ary injato kosa no tonga eto dia asesiky ny fitiavany an'i Mirana. Somary gaga ihany izahay raha vao nahare ny fanontaniana nataonareo teo. Tovolahy angata-bato ve io anontaniana fitiavana? Nahoana andeha manantsafa tahaka ny mpakafo? Rehefa nandinika anefa izay dia misaotra anareo ihany satria tsy nanafo-bato hanafintohina ianareo na nanao resaka takona zary fosa fa ny volan'ny maso tsy mba kilema. Tsapanay fa olon-tsoa, olo-manana tokoa ianareo. Hoy ny tenin-jato hoe alamino hono ny saina, toneo ny eritreritra, fa ny hitsikitsika tsy miala amin-kazo, ny mpianala tsy manadino famaky, mpiandakana tsy misaraka andivoy, ary ny tovolahy angata-maty tsy misaraka amin'ny fitiavana. Hoy ny tenin-jato hoe tiany tahaka ny lamba lanto ny mirana. Ka raha vao rehareha, madio voninahitra, itafiany raha mangatsiaka, isampina ny raha faly, iongonany raha malahelo, isarogitany raha tezitra, ary isikinany raha kasa. Raha fidiny izany dia eto an-tany tsy ho fanao ary na any am-pasana aza tsy ho fanary. Efa andeha mety ho teninao ry Jato satria ny teninao no tena andrasan'ireto fianakaviana ireto. Tiako tahaka ny tenako Mirana, raha tsy nihaiko ny tafitra dia tsy ho foana ny fitiavako azy. Zany ka tenin-dehilahy, fohy nefa mafonja. Misaotra anao Njato. Henonareo amin'izany tompoko ny tenin'i Njato, koa mamerina ny fangatahana izahay. Tsy trano besoa no angatahanay fa mety ho rano tafio-drivotra izany. Tsy vola be ambaty ihany koa anefa fa mety ho lasan'ny mpangalatra izany. Fa ilay vohitra ho tokantrano maharitra mandrakizay. Koa raha naharesy lahatra anareo ary izay nambara teo, dia mino izahay fa tsy hisy hitsanga-kofefina na hitsivalam-bohidina intsony ianareo, fa amin'ny zanakareo mirana ho tokantranon-janakay Injato. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Ny vetsivetsy ho an'olon-tokana, ny bitsibitsika an'olon-droa, ny tafasira an'olom-bitsy, ny dirodinoka ny mpianakavy. Koa mandray fitenenana eto indray ny tenako. Milamina ny saina ankehitriny, teo ny eritreritra. Teo izahay nitebitebim-panahiana, fa izao kosa dobodobo-pifaliana. Toky avy any amin'ny tanànan'olom-banona tokoa ka sarobidy sy ho tadidy. Tsy hikoroka vava na hahavonona tena fa ny loatra dia nato. Koa misaotra indrindra anareo izahay. Andriamanitra anie hanampy anao hahatantana anao izany tokony omenao izany. Faly izahay fa tsy hanara-bata aman-kazo ny zanakay fa manaraka olombelona raha manaraka ny zanakareo. Tsy hanareo haminandramondrano izahay fa tsara ny lakan-tany. Tsy hitomanam-pamory raha fahavaratra, fa monina ny fototry ny sompitra. Tsy hanery olona fa olona manana ny voatory. Dia tsotra ny teninay tompoko. Tsy misy mahafaly an'ifa aty aminay, fa ny malemy mbola sy molotra. Tsy misy sangam-pofefona na intsivalako hidina, fa omena ny madiodio. Atolotra manganangana. Tena tena ny fianakaviana izany tompoko. Misaotra tompoko. Tompokolahy sy tompkovavy, zine mba anaty korana fa efa mibaliaka ny masoandro. Feno haravoana izao rehetra izao fa tafahoana ny tamboho-mitady sy ny tamboho-tadiavina. Misaotra sy mankasitraka anareo izahay fa raha tonga teto nandom-baravarana dia novoanareo, raha tonga teto tapatapak'ahitra sy nitorotorana izay dia tsy nisy mahafinary an'nify teto fa ny malemy no raisin-doza. Tsy nataonareo vola tany nanondro na fotsy-volan-teny. Fa nofoina mianakavy, fa nitady toky izay ka sendra vato, nitady tiana ka tojo malala, nitady mamy ka tojo tantely. Koa misaotra tompoko. Tiako rany izahay dia dorodorebika. Nefa ao ilay fitenena manao hoe ny mihinan-kena tsy lasa bidy hono mihinana amin'ny eritreritra, mitafy lamba tsy lasa mbola mitafy amin'ny ariary, ary mitari-bady tsy lasa vodiondry henatra amin'ny tany ama-monina. Raha tamin'ny andro fahiny tokoa mantsy, dia nisy hatrany ireo fanomezana natolotra ho an'ny rafozana mba ho fanomezan-kaja amam-boninahitra azy ireo. Tsy lalàna raikitra anefa ireo fanomezana ireo, fa ao ilay fitenenana manao hoe miova andriana miova sata. Koa ankehitriny tompoko, dia manolotra ny solom-boatrondro izahay na ny haja-bolana ho valim-pitia ireo loharano sy olom-birana. Manaraka izany, tsy avakavahana tahaka ny ketsa na hosoritsoritina tahaka ny volo, fa ampiarahana ihany koa ireo sakelika marobe miaraka aminy, ho an'ireo azo tampoka niakarana, ho an'ireo kiady sy voninahitra rehetra, dia i Balibabena, Ny solonala volofotsy. Ny solon'ny maka kitay. Ny solon-tsakarano. Ny hasy voasarin-jaza niaraha-nihira. Ny saronakaron-drahavavy. Ary ny zara mpangatana anadahy. Koa atolotsy am-panetren-tena lehibe Tompo, tsy sahaza anareo tolorana fa sahaza ny tana-maloto. Tanteraka vavahady izy ity ka ny fo no mameno fatra. Ny an'Andriamatoa mantsy ataony tahaka ny akoho manatody, izay tsy alatsina anio alatsina indray rahampitso, raha afaka ampitso koa mbola andy. Fa amin'izay dia tsy solom-bodiny intsony no ateriny fa ireo adidy sy andraikitra manandrify azy. Raiso am-pifaliana fa vokatry ny fitiavana. Misaotra indrindra tompoko. Misaona tompoko. Toa an-dRafotsy be nanandranana hono ka sady tsy milaza ny tsirony no tsy manambara ny tsatsony. Fa izay mianakavy kosa dia tsy ny tsirony na ny tsatso ihany ambara eto fa ny aina sy ny hanta tenen'izao filohantsika mianakavy izao. Tsy vitan'ny hoe nahafa-po anay ny tolom-pitiavana ambara teo fa mbola telo-pirinareo voninahitra ihany koa. hanazava mikasika izany intsony izahay satria ianareo tsy mifidy olona izay koa tsy mpivaro-janaka ary tsy hisy hahaonitra izay entina ny fanabeazana ny zanaka. Rehefa mamoy ireto valopy ireto izahay, raha be ny ato, dia hoy izahay hoe, Zany ka tovolahy, satavo ny volony. Raha kely ny ato, dia hoy izahay hoe, Zany ka lehilahy, mahay mitsinjo ikotrano meloka fa tsy manao. Tompokolahy sy tompokovavy, raha midona hono ny olona karatra vaky tsy penina any an-jafy, raha mipaika ny oram-pitiavana tsanga-mitoetra ny tsisy mana. Isika rehetra eto toa miramirana avokoa, fa Injato kosa toa mandrery sy toa malok'endrika be ihany. Koa raha sitrakareo ry tompoko, mba ento hiditra amin'izay ny zatovovavy fa efa tena sasa-miandry ny zatovolahy. Eh Tinjato, efa mitsilena ka koa manao hoe ramotanao avy avoko ianao, koa tena tiako no tena mamiko, ny voniny avokoa laniko, ny raviny ataoko tanika ho tsiry, ny tahony ravin-tseza ho ahy irery, koa malaky tonga hono e, ny fony efa miantso elabe, tsy tafapetraka tsy tafandry, faingàna izy miandry e. Sotisotika Railovy, mirimorimo aty Ambohimanga. Manitra volofanja re Antsoa fa mahatsara vahiny ato an-trano ankehitriny. Anaka, tonga eto ireto fianakaviana ireto, mitondra sy manorina an'izao tontolo izao izay mangataka azy. Maro ny dinika nifanaovanay teto, tsy nanaiky avy hatrany izahay fa mbola nanadihady tsara. Resy lahatra tamin'izany valinteny nomeny izany izahay ka nekenay ny fangatahanao ho tonga hatrany izany. Tsy adinon'izy ireo ihany koa ilay fitenenana manao hoe, Raha tiana hono ny vady, ny rafozany tsy intsony mandeha. Ka dia nanolotra ny zokin'Etiopa izy ho an'ireo ray aman-dreny nahitany masoandro. Koa eto imasonao sy ny fianakavianao roa tonta no hanolorako izany rehetra izany ho an'ireo ray aman-dreny nahitany masoandro. Na dia teo aza anefa izany rehetra izany, Ianao ihany ny tompon-teny farany ary tsy mety raha mandeha ila toy ny ranobe minahy ity raharaha ity. Koa raha ekenao izany fanapahan-kevitra nataonay izany, araka ilay resaka nifanaovantsika taloha, mangataka anao izahay hiatoka kely sady hitsiky hitotoka amin'ny Njato. Tokam-po tahaka ny sinoa izy ka tsy manam-po afa-tsy ny rano. Ataony tahaka ny mamoaka omby tokana am-bala hono ny fitiavana ka isa dia tapitra. Mahazo mifaly ny andriamatoa, mitady toky ka sendra vato, mitady tiana ka tojo malala. Mahaiza manana, tohizo hatrany ny fifankatiavanareo. Azafady tompoko, fa mba tokana kely aho. Efa niniana tsy hiteny ihany fa rehefa tena hoe lasanareo mirana dia mamboly voly ny toerana. Sanatria akory tsy hisy valiny amin'izay efa tapaka fa teny tokana monja. Raha hiala tao amin'ity tokantrano ity Mirana, sanatria akory tsy hoe zaza tsy tiana na zaza tsy ompitrano fa fitiavana no nanainga azy hiala eto. Fitiavana no anarahana anareo. Koa raha misy re tsy mety ataony, aza atao zanak'ala hafa, aza ihomezana, aza esoina, fa torio am-pitiavana f'efa zanakareo izy izao. Misaotra tompoko. Azafady tompoko. Azafady Ramatoa mamaly izay fitenenana nataonao teo izay. Miteny am-pahatsorana ianao ka hovaliako am-pahatsorana ihany koa. Na dia tsy nalaoka an-kiboko aza i Mira dia zanako koa satria izy no efa tian-janako. Koa aza matahotra ianao fa indramiko ilay fahendrena malagasy hoe voanemba an-tsipika joro Mira tsy very fa nody amin'ny tany. Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Eny ary Mira, maleova marasana, ahazaka adidy, ahatondra andraikitra, mba ho fanambadiana arahin-jazalahy arahan-jazavavy anie ny fanambadianareo ary ho tokantrano irin'olona fa tsy anir'olona. Tsofiko rano raha faran'ny aina. Tsofiko rano raha faran'ny aina.